Eo anatrehan'ny ezaka samihafa hirosoana amin'ny fampihavanam-pirenena sy ny ezaka mba hahatanteraka izany, manohana ny fanatanterahana ity fampihavenam-pirenena ity ny antoko Arema, raha ny nambaran'Andriamatoa Simon Pierre, sekretera nasionalin'izany antoko izany. Arahantsika ny sary. Manohana hatrany ny fanatanterahana ny fampihavanam-pirenena ny antoko Arema, hoy Simon Pierre, sekretera nasionalin'ny antoko Arema. Manana solontena tao anatin'ny dinika tao amin'ny filoham-panjakana dimy ny Arema, ary mahita, hoy izy, fa miroso tsikelikely ny fanatanterahana amin'ny fampihavanam-pirenena. Antoko Arema moa dia mandray anjara ao, solontena, anisan'ny solontena ny président Ratsiraka zay aloha, dia matoky fa mahafinaritra ny fikarakaran'ireo ray aman-dreny ao amin'ny FFKM izay miezaka arak'izay azo atao hampandeha sy hampamokatra zany zao fampihavanam-pirenena zao. Marina fa angamba mbola tsy hitanareo loatra zay tena vokany, fa ho hitanareo ihany izy, fa ny FFKM no nomena alalana ilaza ny mikasika an'izay fandehan'ny lalàna. Ny antoko Arema izay tsy nanadino ny traboina vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Chedza, Fung-Di ary ny Kere izay any atsimo amin'izao fotoana izao. Androany dia nitondra ny voatsirambin'ny tanana ary nanatitra fanampiana teny amin'ny BNGRC ny mpikambana ao amin'ny antoko Arema. Tonga izay ny solontena ny président Ratsiraka mivady izay teto toerana, fa araky ny renareo tamin'ny fampahalalam-baovao dia nandeha kely nanao contrôle ny fahasalamana any ampitan-dranomasina, ary noho ny fahasalamany madame zany dia tonga izay nanafatra izy ny mba handehananay hitondra izay voatsirambin'ny tanana avy amin'izy mivady sy avy amin'ny antoko Arema ary amin'ireo namana tsy mahafoy azy, ka dia nitondra izay kely varevety voatsirambin'ny tanana izay. Raha ny haben'ny fahavoazana dia kely zany, kanefa tsika Malagasy moa dia malaza hoe ny vohikava mahatratra, ary tsy dia ny habeny ny zavatra atolotra fa ny habeny ao am-po. Izay no zavatra tena nahatongavana ity. Raha ny tatitra avy amin'ny BNGRC dia olona dimy namoy ny ainy vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Fung-Di, ary tafakatra 3257 ny traboina manerana ny Nosy.